Tompoko lahy sy tompoko vavy dia mbola ankafaliana hatrany no iarahabana anao izany sy hihaonana aminao amin'ity takariva ity eto amin'ny televiziona malagasy ato anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro hatrany. Ao anatin'izay fandaharana mety toetry ny andro izay mahakasika ny mandrafitra ny mety toetry ny andro dia hitoetra tsikelikely indray ny tsokan'ny alizay manomboka ny rahampitso aorian'ny fandalovan'ity rindrin-drahona azo ahitantsika amin'ny sary ity, izany hoe Andrahondrahona izany amin'ny ankapobeny ny ilana tsara ny afovoan-tany ary mety hisy ny helikeloka andro. Raha toa ka ho maina tanteraka kosa aty amin'ny andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina aloha dia mbola aty amin'ny faritra Sava, morontsiraka Analanjirofo sy faritra Atsinanana hatrany no ahitana ny orana malefaka. Mandrahona tsitokotoko ny afovoan-tany, mifandimby ny rahona sy ny masoandro izany any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia efa somary mipetraka ny tsokan'ny an'izay amin'ny ankapobeny satria dia ahitana orana malefaka avokoa aty amin'ny Sava, Analanjirofo, aty amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana aty. Somary mandrandrahona ny lalatsahan'ny afovoan-tany ary mety arahan'ny erikerika izany ny takariva. Mifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ho an'ny vinavinan'ny maripana ary dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 eny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Aty amorontsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius izay ambony indrindra izay raha toa ka 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any mafana indrindra kosa dia 34 degré celsius aty amin'ny faritra Betsiboka Maevatanàna no ahitana izay 33 Antsohihy sy Mahajanga. Toy ny toetry ny andro, ho an'ny sabotsy kosa indray dia ny alizay tanteraka no mandrafitra ny mety ho toetry ny andro. Noho izany dia hisy ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy manontolo, ny erikerika andro amin'ny ilany antsaran'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny. Aty andrefan'ny nosy kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana misy fidinana kely ny aty amin'ny afovoan-tany amin'ny ankapobeny, 18 ka hatramin'ny 21 degré celsius ny Ambony indrindra ny aty amorontsiraka atsinanana kosa 25 ka hatramin'ny 30 degré celsius. 27 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy mafana indrindra 35 degré celsius. Maevatanàna hatrany aloha nahitana an'izay, tafakatra 34 ihany koa aty Antsohihy sy Mahajanga aty. Hamarana toetry ny andro ho an'ny alahady dia efa somary misava indray ny andro amin'ny ankapobeny satria misy rindrin-drahona mandalo aty atsimon'ny nosy aty. Ny morontsiraky ny atsimo andrefana izany no mandrahona sy faritra Androy. Mbola mahazo vahana hatrany ny alizay Antanahorana malefaka aty amin'ny avaratra atsinanan'ny nosy, izany hoe Antalaha, mahazo Sambava, mahazo any Analanjirofo ka aty amin'ny faritra atsinanana aty. Ny ankoatr'izay kosa hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana vao vinavina dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Somary mangatsiatsiaka ny vao maraina, tafidina hatramin'ny 9 indray aty Vakinankaratra aty. Manodidina ny 26 ka hatramin'ny 30 ny ambony indrindra aty amorontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha ny mafana indrindra 35 degré celsius hatrany ho an'i Maevatanàna, 34 any Mahajanga any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany a, manasa anao hatrany moa hanaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.